dia maika ny famonjena ny fanahinao noho ny antony tsotra, efa miharatsy izao fiainana izao. Raha mandray an'i Jesosy ianao izany dia omeny hery mba ho tonga zanak'Andriamanitra. Omeny hery handresena ny fahotana. Omeny hery ianao handresena an'izao tontolo izao. Io fa. Taloha aho nisy raha banga tanaty tao. Ny nenjehiko aby zareo aby zao haloto zao banga anatiko ato zao. Ny rendrarendra, ny sigara, ny toaka, ny raha. Fa da mbô tsy misy raha nahafeno anazy. Vao mainka halahelo, fahakivia, fahalasam fiaina zany ny raha nahazo anazy. De teo aho nitoria, nare ny tenin'Andriamanitra. De nanomboka teo aho nibebaky, nibebaka aho nifona. Zay ny raha voalohany angatahan'i Jesosy amintsika ato zao, ny fibebaha. Mila mibebaka isika leroa, mila mibebaka isika fa zay ny lalana voalohany ary angatahan'i Jesosy amintsika, miala amin'ny ratsy fanao taloha ary mibebaka amin'izany ary tsy miverina amin'izany sasy. Manomboka eo, araka tenenin'ny rahalahiko teo, omeny hery ianao ho tonga zanak'Andriamanitra. Izy no mampijoro anao, Izy no afahanao miala amin'io race managedra anao io. Fa zaho zao dia mijoro vavolombelo aminareo, afaka anah zao ny sigara, afaka anah ny toaka, afaka anah ny firendrarendra. Kay lehilahy io kay mahay manaja vady raiky avao. Jereo vavolombelo aminareo koa zao. Taloha sy ary maro angamba lehilahy hanatrika ahy androany zao. Fa mety manao zao hoe ah mavandy lay teo raha fa tsy mety zao, tsy ampy ny lay ampela raiky. Fa zaho masaky mijoro aminareo vavolombelo novan'i Jesosy ny foko ary zay ny nanamboaran'Andriamanitra antsika ho valy raiky sy ho valy maro. Ary io no anaty isany andrindran'i Jesosy ny tokantranontsika tsikiraidraiky mba hahafahantsika hiaina am-pilamina, am-pitiava ary am-piadana anatin'ny tokantrano. Zay ny aminahy. Koa mangataka antsika aby aho, sokafan'i Jesosy ny fosika ry lahy. Misaotra betsaka. Tsy mivavaka amin'ny biby, tsy manao sorona fangataham-pitahiana ka manolotra akoho na manolotra gisa na manolotra vorosiloza. Sampy izany, ary ny sampy mitondra any amin'ny fahaverezana. Mihavana amin'Andriamanitra ianao. Mihavana amin'Andriamanitra ilay fokontany eto. Mihavana amin'Andriamanitra ny isam-batan'olona. Mihavana amin'Andriamanitra ny tokantrano tsirairay avy. Fa raha mihavana amin'Andriamanitra ianao, amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, dia ho sitrana ny taninao. Iza no vonona hanolotra ho an'i Jesosy? Hiala amin'ny ratsy fanao. Atsangano ny tanana. Aza mijery ny hafa e! Aza mijery ny hafa fa ianao.